Hafatra faharoa magnaraka dia natao ho an'ny foko Betsirebaky. Foko Betsirebaka zao dia saiky mitovitovy amin'ny foko Antandroy avao koa ny fijaliagna mahazo azy sy ny fagnilikilihagna mahazo azy, tsindrilegny, tsindry hazo legny mahazo azy. Ka eto aho dia magnentagna antika Betsirebaka ry zalahy, nareo Betsirebaka avy any sud-est rehetra rehetra rehetra, nareo Betsirebaka volagniko zao, magnentagna antika mitsangana, antsika Antandroy zao le mpiray saigna hatramizay rehefa misy ny ady atrehiny anankiray dia mitsangana anankiray, misy ady atrehin'ny Betsirebaka, mitsangana Antandroy, misy ady atrehin'ny Antandroy, mitsangana Betsirebaka. Ka ity koa misy adinay Antandroy, Misy adin'ny Tandroy ity ka, famonjegny firenena io, fanjakà mpisorogny ho entin'i Marc Tatandraza ho famonjegny firenena, famonjegna ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka. Ka izy ity mitady, maro ny olo mamingana, maro ny mitady hanapotika azy, maro ny hitady handrava azy, maro ny mitady hanakagna azy. Ka magnentagna anareo foko Betsirebaka, mitovy tsika io, mitovy fijaliagna, ahilikilikin'olo, ataon'olo tsisy dikany, ataon'olo sauvage, zany ahalalan'olo antsika Tandroy sy Betsirebaka zany de hoe tsisy dikany e, nareo de Tsy hain'olo dikany zany e! Ewa, ka eto aho magnentagna anareo Betsirebaka rehetra, mitsangàna tsika, andao tsika hiady ho an'ity fanjakan'Andriamanitra ity, fanjakan'i Jesosy, fanjakan'Andriagnahary, hifidy ity anantsika avy any atsimo ity, hifidy ny Marc Tatandraza, hafa ihany zalahy ny côtier, hafa ihany ny côtier, tika côtier tokony hanohana ny côtier namantsika, fa tsy lasa hanohagna ireo ireo ambonimbony malama loha le mpagnandevo olo reo hatramizay ary reo avao no nagnandevo antsika hatramizay reo ireo malamalama loha ampovoantany ao reo tsy hoe zaho manao tsinontsinogna anjareo na hoe manao raciste fa tiako atongavana efa hatramizay mihitsy nampotehanjareo antsika tsika côtier nataonjareo tsy dikany ato am facebook ato zao de misy zalahy hova misy zalahy avy Antananarivo zay manao amboarazagna antsika côtier amboarazagna antsika côtier tsisy dikany tsika côtier Maro le teny ratsy ataony fa zaho tsy hamerigna le teny ratsy ataony. Hoe tena hoe ataonjareo tsisy dikany zany tsika côtier. Ka eto aho zany magnentagna anareo Betsirebaka. Da magnentagna asika iaby saroa mba hitsangagna amty zanatsika ty hanohagny tatandraza tsika Betsirebaka. Anareo Betsirebaka zany zaho manko Tandroy fa magnentagna anareo mihitsy. Ewa mitsangàna tika anareo Betsirebaka zay efa nahazo asa na na zandarma, polisy, miaramila, tsy haiko na fib Ze place mahazo anao na maire na député na ino place anao mitsangàna andao tika hiray saigny hiray saigny mitandroy nareo hanohagna i Tatandraza hiaro marika Tatandraza tika hanangana ny fanjakan'i Jesosy fa ho avotse tsika Betsi anareo Betsirebaka raha faiza mijoro fanjakà mpisorona ho avotse Betsirebaka sy Tandroy ho tafavoaka handrandrain'olo fa tsy handrandrain'olo fa tsy handrandra olo. Zany eo am-pilatsika tsy tari-poso intsony ny Tandroy sy ny Betsirebaka fa manentagna ny Betsirebaka retraretra, anareo foko retraretra sud-est jiaby mitsangàna andao hiaro ny Marc Tandraza, andao hifidy Marc Tandraza, andao hanangana fanjakam-pisorona zany. Zany ny hafatro ho anareo Betsirebaka sud-est retraretra de misaotra anao nanaraka sy fandaharana zany voalohany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.